Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 16 martsa 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 17 martsa 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano na izany aza entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, Anorana tandrifindrahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, andina ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,4 hatramin'ny 1,8 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hisy orana tandrifin-drahona mahalana, ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, Avon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,3 metatra ny any atsimon'i Vangaindrano. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray, ary onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,6 metatra, isan'ny rano madinika avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Angaboa, hisy tandrifin-drahona vitsy ny any atsimo ny Ampanihy, ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,6 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hisy tandrifin-drahona vitsy ny manamorona ny Melaky. Ho maina ny any an-kafa, ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny Mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,4 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 8,4 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hisy tandrifin-drahona vitsy. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 8,4 metatra.